yo, yo. Yeah. Salama tompoko, manasanao anaraka ny tivavao, tivavao. Salama tompoko. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Salama tompoko, elaela izy zany. Inona indray ny vaovao malaza any? Vita soa aloha le Clash Info Live. Sorana amin'ny public fa tena nilay. Reo artista namana rehetra nanohana teo foana hatramin'ny atombohana. Fisaorana bevata eram-po eran-tsaina fa nanaiky niara-nandany rondoko kolotsaina. Isaorana ny mpampiantrano nampiantrano, nanome ny toerana, ny jiro sy ny rano. Isaorana ny mpakasary sy ny mpanamafy feo. Isaorana nareo fa niavaka tokoa ny seho. Isaorana ny mpiara-miasa, ny mpanohana, le safidiko malagasy voalohany. Isaoranareo mbola miandry ny toyany fa ohatry mbola ho lavalava be ny afoyany. J Audio, RDJ Steam, RDJ TG Image à devant tour fanakambintso gazetingany escan ny EP nkanelasy Madasecu. Misaotra anareo ny namene communication fa izy moa no tena mpamokatra ny action. Lasa ihany tsika amle wi fa tsy nao ohatrany otrany Jessica io tsisy finition. Zoka ety ampanombohana, fantaro ny fiantohana ao amin'ny assurance aro efa arakao ve le hoe AVA, aro ny vahoaka ny tena dikany hoa. Tsy anavahana sokajin'olona na fidiram-bola fa zay mila fitsinjovana de raisiny daholo. Sanatria misy fahafatesana natakaitra maharitra, andoavany reny vola fa tsy ataony miaritra. Isa-taona ohatra nandoa 500 ka sanatrian'izany hoe matin'ny aretina de andoavany 200 ireo manamanjo raha nanao le AVA ile matin'ny aretina. Fa kosa hitombo avy roa eny ny vola raha sanatria fahafatesana vokatry ny voina. Hoe la velona fa leo ihany mitsinjo sao tara fiantohana aro ny vahoaka, assurance aro. Ty tsy tena hoe vaovao politika fa mikasika ny filoham-pirenentsika nanokatra kaonty any anaty internet ahafahany miresaka amintsika matetika. Nanokatra kaonty YouTube ny filoha, fandefasana raki-peo sy raki-tsary izy io. Fotoam-bita no nataony anarany. Asa raha mba izy fantsy aloha le fandaharana fa ao izy de hiresaka hizarazara zay rehetra mikasikasika ny Gasikara, mivantana mahitsy engane tsy hiala bala. Asio adrima kely de mba mifanala. Rehefa fanontaniana manitikitika anao ho voavaly, na toekarena, politika, sosialy, kolotsaina, ny fampianarana, so adino koa fa mbola be reo tsy mahalala internet andriamatoa. Fa ny mponina eto amintsika 24 millions, ny mampiasa internet amin'izany 2%, zany hoe eo amin'ny 400 mille ny mampiasa zany. Mbola ho elaela vao ahita ny isa-tokantrano. Alatsinainy fahavalo ny volana mey, nisy fivoriana tany Mazoarivo notarihan'ny premier ministre Mahafaly Olivier sy madame Violette zay lehibean'ny PNUD, ka de nanazava teo anatrehan'ny mpamatsy vola ny gouvernemanta amin'ireo afera kolikoly, afera Bekasy, afera Claudine. Arao maso tokoa fa indraindray adinodinina le afera Bekasy, opérateur andramena voaroroa io mpanao kolikoly nefa manadio tena. De nilaza ny premier ministre Mahafaly Olivier fa mbola misokatra ny dossier fa tsy affaire classée. I madame Claudine kosa indray de eny amin'ny HJRA mbola hospitalisé, zay voalaza fa nanao kolikoly fa hoe tsy hita hoe atao ahoana, tsy hoe faux malade ve ye. Mangarahara, tany tsara tatana, tany tandalàna raha ny gouvernemanta no anontaniana, de zavatra efa ezahany fatratra, marina aza hatramin'izao mbola tsy fantatra. Mba omeo vaovao tsara zay zoke, ny vaovao fenonareo afera maloto hoe le titi kely, le titi be aloha mba oka so tsy ho zaka indray ny fitsaram-bahoaka. Fety mora miaraka amin'ny Telma. Antso 80 minitra sy na SMS 80 sy na 80 mégaoctet mandritra ny tontolo andro. Tsindrio ny #322*26# amin'ny sarany 800 ariary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Ahoana moa izany ny fandaminana? Mbola tsisy tokotany mihitsy le Rajao angeka tsy nametraka na inona na inona e. Tsy kitay, tsy vary maina. Aza mifanala baraka raly a! Zao de zao. Mandany nareo makany amin'ny assurance aro. Maka vola fa zanana assurance AVA, aro ny vahoaka. De nareo koa misorata anarana de zao ho an'izay ho taranakareo. Zay, veloma. Rajao! Soloy le makiraro. Assurance AVA, tsinjovy dieny izao no avin'ny fianakavianao. Aro, miaina sy mihary, mandry ivon'ny vato. Un projet réalisé? Nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. F'inona indray le tranga farany tato? Niharan'ny fitsaram-bahoaka le ampanjaka tany Farafangana io, ingahy Philibert Tata nalain'ny olona tao amin'ny gendarme de maty. Voarohirohy fa hoe saiky hifofo ny ain'ny ben'ny tanànan'i Vohilempo ingahy rainy. Rehefa henon'ny olona ary zany zavatra izany de le ampanjaka no avy de notsarainy avy hatrany. Rahalahin'i ingahy Tabera Randriamanantsoa izay minisitry ny fonction publique teo aloha. Ity rangahy niharan'ny fitsarana ity. Ka inona fa de maty zany lery? Tsy hoe sanatria ho tsinontsiniavina ny maty. Vahoaka kosa ity revy ity tsy atao hahazatra fa gravy. Vitavita mora fotsiny eny de maty tsikelikely eo nefa tsy akiteniteny. Ny mpitondra efa sasatry ny misolo. Tsy mety ho soa satria tsy mety mahakolo. Efa miodikodina any indray zao ny resaka hono hoe mety ho be indray ny minisitra ho soloina. Misy ireo député zay milaza hoe misy minisitra tsy mahavita azy ao ka mila esorina. Tsy efa impiry, tô zany foana ve? De zay tonga eo de misy haka indray ny torina. Ny sûr zany aloha de mbola hiresaka ny fahefana mpanao lalàna sy ny mpanatanteraka, zany hoe hiaro ny zava-bita ny governemanta manoloana ny Sénat sy Assemblée ato ho ato. Ny ao amin'ny ministeran'ny kolikoly, tantarao anay ny zava-bitanareo hono e! Azo lazaina fa tena miroborobo, tena hamirapiratra ny hoavin'ny kolikoly ralombo. Ny ao amin'ny ministeran'ny fikorontanam-bahoaka, mikorontana tsara ve izy ao e? Miboboka? Azo lazaina fa tena nety ny programa, mino aho fa tsy atahorana hilamina. Ny ao amin'ny ministeran'ny habadoana, alefaso indray ny tatitra avy aminareo henoina. Azo lazaina fa tena tsisy olana intsony, efa adala tsara daholo ny ankamaroany. Ny ao amin'ny ministeran'ny somazy, alefa ary aloha henoina indray ny azy. Azo lazaina fa tena milamina daholo, efa niakatra ny tahan'ny olona midororo. Ny ao amin'ny ministeran'ny fahantrana, manao ahoana indray ny amin'izany lafiny izany e? Azo lazaina fa nahomby tato ho ato sady ho ampiakarina izao ny kalitao amin'ny fako. Ny ao amin'ny ministeran'ny hanoanana, manahoana ny lafiny fisakafoanana? Azo lazaina hoe tsy niova ny fanenjehan'i Ramaria na natevin-dalana azy ao i Josefa sy Mesia. Fa raha misy tokoa zay ministera zay, omeo seza amin'ireo zay fa tena ataonay milay, de asiana ministeran'ny fahalemolemena fa tsy misy ohatran'ny manatanjatena ka. Tournoi basket ho avy ndray zao, de mi-terrain ihany no hilalaovana ao satria basket 3 contre 3 io ry anona, sady national le fifaninanana. 22, 23, 24 juin, Gymnase Ankorondrano ny terrain, iadiana ze ho tompon-dakan'i Madagasikara, asio telo any ary ho hitantsika eo ze star. Maresaka avy any ivelany, any la Frantsa, nahazo filoham-pirenena vaovao ry zareo mantsy, lasa i François nodimbiasan'i Emmanuel Macron, resiny tamin'ny deuxième tour Le Pen. Be ireo natahotra an'i Marine Le Pen ka malaza hoe mpanava-bolon-koditra i Raneny. Ka amizao moa ny frantsay mizaka ny zom-pireneny maro loko, misy manga, misy fotsy, misy mena. Filoha frantsay vaovao Emmanuel Macron, 39 taona, izy zao ny patron, izy no tanora indrindra raha samy président nifandimby tao, hiditra lalao ana grand. Ka sika tsy maintsy hifandray amin'ireny firenena ireny, iza no tsy makôpy an'le gasikara kely, raha hanaja fihavanana dia sitraka sy telina fa ho hita eo ze ho rarahin'i Emmanuel. Ka eny ary ry izy mianakavy, ho faranako hatreto indray aloha ny androany. Manome fotoana anareo amin'ny taona ho avy, amin'ny lahady ka, sao dia miany ihany e. Raha te hanampy anay e, raha toa ka hiantso anay e, raha te hampiasa kajy e. Misaotra tompoko, misaotra anao, nanaraka an'ity vaovao, ity vaovao. Misaotra tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko.